Gasy Rakoto. Atolotra ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny hadalako. Nosoratan'i. RAS Zita. Nolalaovin'i. Nay Aravi. Miora. Axiel. Ary i Daniel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Axiel. Dia ahoana akia Ravo a? Ah! Mahery marina! Manahoana? Vaovao letsy! Tsy hitahita mihitsy ialahy izay an! Ao ihany akia. Sahirana kely amin'ny asa dia tsy dia tazana tao ho ao izay e. Oay! Manahoana naman'i Ravo? Azafady fa variana tamin'i Ravo aho dia ohatran'ny hoe tsy nahita an-dry tampoka izany ko. Tsy maninona ka! Manahoana ianao? Iza moa azafady? Oay! Tena sahy mihitsy ry reto miala tsiny a! Hitako. Fa hay tokoa moa nareo ka mbola tsy mifankafantatra? Izy letsy no hiarinala namako a! Dia izy kosa akia ny Mahery a! Mpiara-miasa taloha izay sady akama bonne io a! Dia faly mahafantatra an'i Harilala e! Mahafatifaty hatramin'ny anarana kay a! Faly mahafantatra an'i Monsieur Mahery koa aho. Mahery kosa fa tsy Monsieur e! Hay moa! Azafady ary e! Hein! Aza mahay mampiresaka sahady eo koa ialahy e! Mba miresaka aho fa tsy mampiresaka kosa e! Sa ahoana akia ry Harilala? Humm! Tsy dia haiko indray aloha ny fanazavana an'izany e! Fa ho aiza aloha nareo roa vavy zany e? Za mantsy zao avy de lalana hody raha ateriny nareo. Tsy avy hatrany de hody zay ka! Mbola hivily kely any an-tsena aloha. Tsy maninona ary fa ajanoko etsy an-tsena etsy nareo e! Fa raha tsy maika ihany maninona moa raha mba miaraka miala hetaheta kely isika? Tsy lavitra akory fa etsy fotsiny an! Mba ho fiarahabana an'ito naman'i Ravo mafatifaty ito. Tsy maninona ve zany ry Arinala a? Sao dia tara eo ndry manko. Ka. Aza matahotra fa tsy ela izany ka! Dombera fotsiny ange e! Ateriko amin'ny fiara mandra-pahatonga any an-tranonareo nareo ka! Andrasako rehefa eny an-tsena. Ndao fa lasa lany eto indray ny minitra tokony efa mba naha-teny ambony sezantsika e! Andao ary e! Sady ohatran'ny noana koa aho izany an! Fa aza atao hanin'ny vera fotsiny moa e! Ao, mahazoa toerana ary akia nareo mirahavavy a! Inona no atao an-dry ry Arnala? Ny an-dRavo mantsy efa laniko tsianjery a! Na atao mitovy aza tsy maninona ka! Mba anaovy an'ireto ange azafady e! Saro-kenatra be angaha ito naman-dry ito Ravo a! Mitovy ihany izay ko! Ka maninona ary izy no tsy dia be teny ohatran-dry ka? Ah, misaotra ry se a! Ao ary izy mirahavavy a! Aza mihafahafa i Arinala fa Ravo ange tsy vahiny amiko intsony e! Misaotra. Ao, ao ary atsangano kely ny vera e! Ho an'ny fifandraisana vaovao. Ho antsika telo mitsam kosa e! Dia inona koa no mba an'i Arinala? Ho tsikitsiky toy izao foana anie ny fifankahitana. Humm! Manantena aho zany an! Hum! De ahoana ny asa Ravo a? Ao e! Miady mafy. Mba maniry ho ambony ohatranareo fa saingy tsy tafa e! Aiza koa moa no de hoe ambony e! Fa i Arinala zany mpiara-miasa amin'i Ravo a? Toa mbola tsy hitako niaraka mihitsy mantsy nareo mirahavavy ko! Mbola tsy miasa raikitra aho ka! Hay moa? Oay! Hay moa ka lany ny sakafoko. Mbola afaka manampy ho an'izay mbola te hihinana an! Aza menatra fa tsy misy bedy eo e! Aa, ok izay ry Mahery a! Aoko. Sa ahoana akia ry Arinala? Humm, tena efa ampy ka fa misaotra betsaka. Hay, fa dieny mbola eto an, dia misy zavatra ho lazaiko aminareo vetivety. Ayy, ary aza atao lava intsony ry Mahery fa tena ho tara eo nge izay roa e! Aa, tsy ela ka! Amin'ny zoma izao tsingerenan'ny taona nahaterahako dia tiako raha mba manontona kely ny fety kely hokarakaraiko nareo mirahavavy e! Izany? Amin'ny dimy tolakandro ilay izy fa mbola miasa mantsy ny tontolo andro. Ka ahoana? Afaka ve nareo? Eny e! Raha amiko manokana aloha dia tratrako tsara izany fa i Arinala no tsy haiko. Ao fa hitako eo ihany e! Ny ahy mantsy ny fandaharam-potoana tsy mba raikitra mihitsy anie e! Fa malahelo aho raha tsy ho tonga kosa i Arinala a! Ao fa hiezaka faran'izay azo atao ary aho e! Dia manantena aho izany an! Ndao ary e! Dia tonga dia miandry eny amin'ny akaiky misiary nareo fa za handoa vola vetivety. Ok ary e! Ah, tonga soa nareo mirahavavy. Misaotra, bon anniversaire letsy ah. Misaotra akia. Ito ny ahy ny cadeau. Ouh, ay, misaotra Ravo a. Avy dia mandrosoa akia, mandrosoa. Ay! Iarinala, faly be aho amin'ny fahatongavanao an. Arahabaina ianao nahatratra ny andronao androany. Misaotra akia. Ito mba misy fanomezana kely nomaniko anao. Oay! Avy dia tiako be izao ito. Misaotra e! Mandrosoa ary e! Mandrosoa fa nareo mirahavavy mihitsy no sisa andrasana mantsy. Ay moa! Mahazoa toerana akia. Mety gaga angamba nareo mirahavavy hoe toa tsy misy olona ankoatran'ireo mpanomana sakafo fotsiny ato an! Tena zendana mihitsy aho aloha e tamin'izaho vao niditra teo. Neveriko fa tonga aloha be izay. Aa ka! Tsy nanasa olona ankoatra anareo mirahavavy aho. Ilay zandriko lahy fotsiny izao no hanampy antsika raha tonga eo izy. Zandrinao? Ie, zandriko lahy ka. Lasa aloha fa mbola ho avy eo izy e. Fa aleo aloha atomboka amin'ito zavatra ito ry izy mirahavavy a. Andraso aloha tapahako vetivety izany mozika izany. Ny voalohan-teny moa izany dia misaotra anareo mirahavavy nahafoy fotoana ho ahy amin'izao tolakandro izao e! Indrindra fa ny mbola nivimbinanareo an'ireto fanomezana ireto. Misaotra e! Sitraka eto matory hono ka hovaliana raha mahatsiaro. Fa hovaliako ihany ny ahiahinareo e! Tsy nanasa olona ankoatra anareo hoy aho teo satria marary ilay tompon-trano ao ambony ao dia tsy tia tabataba. Ampy hafaly ahy koa nareo mirahavavy e! Dia tsy ho lava resaka intsony ary aho an! Ao, ao samia manokatra amin'izay tavoahangy tiany dia samia koa manisy ny verany e! Ho an'i Mahery ary e! Dia ho tratry ny tsingerina hatrany e! Mankasitraka ry izy mirahavavy a! Samia mazoto daholo ary a! Ndraso fa hamelona mozika vetivety aho. Fa ho sokafako kosa ireto fanomezana ireto. Ao, sokafy e, sokafy fa tsy maninona e! Aleo ary ny an-dry mihitsy izany no sokafako voalohany an! Oay! Toa ranomanitra! Humm! Tsara ery izany fofony an! Misaotra Ravo an! Andraso indray ary ho sokafana le iray e! Oay! Toa famantaranandro tsara tarehy! Misaotra Arinala a! Misaotra ry izy mirahavavy fa tiako be daholo ny fanomezana natolotrareo a! Ah, hay efa tonga ato ny vahiny e! Manahoana nareo mirahavavy? Manahoana ianao? Manahoana ô? Mipetraha aloha ialahy fa elah mihitsy izao no andrasana e! Miala tsiny amin'ny fahatarana tokoa aloha e! Izy no Ravo an! Dia izy no i Arinala. Izy kosa no mahatoky zandriko ry izy mirahavavy a! Ilay efa noteneniko anareo teo e! Hay moa hein! Dia faly mahafantatra anareo mirahavavy izany e! Sady tonga soa aty aminay. Faly mahafantatra ny mahatoky koa. Toraka izany koa. Tonga dia hafanina angamba ny fety e! Toa mivadika olo-masina ry Mahery izany androany. Elah koa Fa angaha le ty tsy nisy an'le mafampana fa toa mamimamy daholo ireto mitsangana ireto izany a! Sa hanafin-tale tamin'izy mirahavavy? Mangina elah ry Mahatoky a! Dia ohatran'ny hoe hanendry ery raha nisy teo. Teny efa saika ho vonona amin'ny mahandro ny lany androany ko! Hum! Fa aza atao ho hahamenatra anareo mirahavavy ny fisiako ato a! Mba te hampiresaka anareo fotsiny aho na dia tsy mahay aza. Dia ahoana mahery mamy be navelantsika ao io ry Mahatoky a? Humm, aza matahotra fa efa nasaiko hijerijery azy ao le mpiandry vavahady ao ka. Sahondra mpahandro sakafo koa mbola ampirina sy manadio an'ireo vilia maloto ireo ao vao mody. Mino aho fa mbola ho tratrako ao izy mandra-piveriko. Aiza ho aiza moa akia no mivily? Mivily ery amin'ny sampanana miankavanan'ny riaka dia eo aloha kely eo no mijanona. Fa sao dia tokony aterina hatrany an-trano aloha ndry e? Sa akaiky angaha ilay trano? Efa itsy ny vavahadiko. Hay! Izay ary aloha fa veloma nareo e! Hum, veloma akia Ravo a! Veloma akia! Ndry izao no tena tratra alina e! Tsy bedy? Aa, tsy misy bedy ka! Fa angaha ndry mipetra-drery ka? Ie. Toa misento be. Dia mankaiza indray moa ny lalana? Hum, miala tsiny fa mbola tsy dia zatra an'ity tanàna ity koa aho e. Iny miankavia iny foana ka. I Arinala? Hum? Hatramin'ny nahitako anao ankeo dia tsikaritro ohatran'ny miady saina be izany ianao na dia mitsiky matetika aza. Tsy be teny firy koa na dia ao anaty lanonana kely toy ireny aza. Aa, tsy maninona ka. Mety mba fijery diso fiantefa ihany angamba izany ianao izany. Izany e? Ie. Fa efa ela angaha ianao sy Mahery no nifankafantatra? Vao roa andro izay raha nisy. Talohan'izao fetiny izao. Be fanontaniana be aho e! Sao dia mba mila fahanginana ianao? Aa ka. Zara aza ange miresaka mba hanalana lalana e! Hay ianao mazoto miresaka ihany kay raha ampiresahana ko! Ianao koa? Mbola tsy taty Beravina mihitsy izany ianao? Hum, tena mbola tsy taty aho ka. Za koa mantsy vao amam-bolana izay no teto. Hay moa? Eh, tany Antananarivo foana aho hatrizay. Ka tadidinao ihany ny lalana miverina raha izany e? Sao dia ho very amin'ity andro alina. Raha mahazo an'ilay lalam-pirenena ary dia tadidiko ka. Eo aloha kely eo azafady. Oay! Tena mangina be sady maizimaizina aty a! Fa aiza amin'izao ny tranonareo? Manaraka kely an'iny lalan-kely iny. Fa sao dia tokony hiverina amin'izay ianao? Mbola lavidavitra ange ny lalanao e! Humm, ahoana moa ny hamelako anao handeha irery amin'izao na dia maika tahaka inona aza aho e? Andao, tariho fotsiny ny lalana. Ka tsy dia lavitra ange e! Ato ilay izy. Hay ato? Ie. Misaotra betsaka Matoky fa tonga ah! Aleo tsy ampandrosoana intsony ianao fa tena efa alina ka. Fa raha manaraka ve dia mahazo mandroso ihany aho? Ianao koa mahazo foana ka! Veloma Matoky! He! Mandeha irery a! Fa aiza ny namana e? Hi! Miasa izy. Fa angaha mifanalavitra ny toeram-piasanareo? Ie, tena mifanalavitra an! Ary fa manao inona eto aloha Mahery e? Miandry anao ako. Miandry anareo moa izany fa hay ianao ihany ity no hitako. Fa misy inona Mahery a? Aa! Tsy misy n'inon'inona ka. Mba te hihaona aminareo fotsiny aho hifona e! Hifona? Hum! Andao aloha hiditra ato anaty fiara e! Maika be nga ndry? Ie, somary mbola mamaika ihany aho. Andao ary avy dia aterina hody ndry e! Fa hono ahy e, fa hifona amin'inona moa Mahery e? Fa nanao inona ianao? Hifona tamin'ny hadalana nataoko tamin'ny zoma iny aho e! Fa naninona ianao e? Mifona akia fa misotro be loatra aho. Za indray no mamo tampona noho nareo invité-ko. Hay ve ze zany e! Ka fetinao kosa ange iny e! Normal be raha zany. Fa mahamenatra ihany ko. Tsy tezitra ve i Arnala? Fa namoana moa izy no tezitra? Tsy nanao hadalana tao anatin'ny fahamamoana izany? Aa, tsy misy an'izany hoa, natory fotsiny ianao. Ahy kosa, mba ampitao amin'i Arnala akia ny fofonako a! Resaka aminy ihany aho rehefa mifanena izay fa mba ataovy tonga aloha ny an-dry fa indry mantsy izao no inoako fa hifanena aminy voalohany. Ao re fa ataoko tsara laza e! Fa aiza tokoa aloha izy iny no miasa e? Hay ve a, mivarotra amina mangazay izay izy iny a! Mampalahelo mihitsy fa tsy mety mba mahita asa tsaratsara mihitsy e! Na dia miezaka mitady ihany aza. Ka efa manambady, efa miteraka sa inona moa no misy efa mba fantatrao ny aminy e? Enao ty koa raha hanao fanontaniana mampime dia tsy laitra mihitsy. Zany ka. Efa efa inona indray izao no ankoatr'izao? Asako izay efa ananany ihany ohatra e! Tsy misy efa fantatro aloha momba azy a! Tsy manambady izany dia tsy manan'olon-tiana koa? Hatreto aloha. Hay kosa! Dia afaka omenao ahy ve ny laharam-pindaiany? Sa efa nisy naka koa? Enao ty koa mampime aa ka! Aoka izay ny hanihaninao fa sao dia maty ho fimehezana eto amin'ny farany ka! Andraso! Ty, ty ny numéro téléphone-ny. Misaotra akia. Oui chérie. Aleo akia tonga dia any an-trano mifankahita fa efa an-dalana hody aho io a. Mandeha fiara aho ka. Miaraka amin'ny fiaran'i Mahery re e. Efa tsy lavitra intsony. Avy dia vonjeo ao an-trano aho e. Nga efa tonga Rija? Ie, efa tonga omaly izy. Hay! Mila fifandonam-bera mahery vaika zany Rariva a! Aa Mahery a! Maninona e? Efa mba nitambatambazana ery izy ny tsy handray vera intsony, mbola ho tominao ihany ve e? Aiza koa nisy bandy tsy handray vera zany akia, indrindra fa hoe i Rija! Ka taoriana nidirany hopitaly farany teo ange dia nafaran'ny dokotera mafy izy mba tsy handray zava-mahadomelina intsony e! Humm! Ho hitako eo zany e! Raha i Rija tsy mino mihitsy aho ka! Fa mbola haharitra eto angaha lery? Mbola misy zavatra karakaraina aloha eto e, fa tsy haiko hoe oviana no vita. Hay! Aleo aho mirava rahampitso hariva zany mandalo any e! Dia teneno lery hiandry ahy eo fa ho avy aho amin'ny angady sy ny arina a! Hay io mahery kosa e! Zany ko! Aleo rangaha mba jus a! Aza itondrana fakam-panahy amin'izany intsony kosa angaha Maninona izy e? a! Tsy mba tianao izany ny mahita azy mba mahazo aina kely hatramin'izay tsy nisotroany toaka izay? Ka mba te hitsapa an'i lery fotsiny ange aho e! Sao dia te amin-dry fotsiny izy no mody mipirimpirina fa manao ny toaka ho rano fisotro rehefa any Tamatave any? Aa an ka! Asako! Tena efa hitako fa tsy mandray intsony izy ka! Aza itondrana n'inon'inona hoa izy fa aty mividy dia izaho mividy azy. Ssy! Ravo kosa e! Aa! Tsy avelako miditra any ianao raha ohatra ka mivimbivimbina toaka rahampitso a! Fa misaotra aloha nanatitra na dia izany aza e! Eny ary ko! Sur ary e! Ie, velomy Mahery! Hiarinala! Raf. Fa nanahoana ndry izany e? Naninona ndry? Tsy haiko fa fanina tany am-piasana aho dia tsy nahatsiaro tena tany hono. Andray! Dia iza izany nitondra an-dry taty amin'ny hopitaly ka? Ilay mpampiasa ahy iny ka. Hay! Dia inona hono lazain'ny dokotera amin'ny nahazo an-dry e? Harerahana hono. Fa mbola nisy analyse natao izay teo dia mbola tsy mivaly ilay izy. Ah! Tena taitra be mihitsy aho tany am-piasana anikeo nahita ny message-ndry iny. Miala tsiny aho fa zao akia vao afaka nankaty fa tsy maintsy niandry fijavana mihitsy manko ah. Za aza akia no tena misaotra an-dry nafo fotoana nijery ahy tiako. Iza ankoatra an-dry moa no antenaiko mba hamangy ahy eo e. Misaotra akia Ravo a! Aiii ary nalako oka moa izay e! Adidiko izany ka tsy misy tokony hisaoran-dry e! Izany ange ky maha-mpiravavy antsika roa e! Na dia tsy iray kibo aza! Ok izay ho'a! Efa tsy maninona intsony izany nefa ndry io! Efa tsy dia maninona intsony akia! Hay kosa! Ah! Andraso! Reto, reto misy zavatra nentiko an-dry. Tsy nahavimbina vary masaka akia aho fa tsy nisy fotoana tamin'izany intsony ah. Andray, dia misahirana ery ndry. Aza be eritreritra ho'a fa izay hasitrana an-dry aloha atao. Ao, ao amboariko kely ny ondana dia hano aloha reto. Ao. Zay. Misaotra Ravo a. Mazotoa ndry an! Ie, misaotra. Allô? Manahoana Ravo? Matoky ihany akia a! Ny raha mahery hakan'le portefeuille adino tany aminareo omaly izany aho fa izy mbola raikitra be. Efa any an-trano nga ndry? Aa! Za nefa zao mbola aty amin'ny hopitaly mamangy an'i Arinala a! Aa! Ary Rarariva? Fa maninona i Arinala ry Ravo a? Marary izy e! Fa raha afaka mahatoky dia amin'ny efatra mandalo ao an-trano fa efa tonga ao Rija amin'izay. Hay! Dia efa nanao ahoana izay Arinala? Efa tsy dia maninona intsony izy ka. Fa mirava amin'ny firy moa ndry rahariva? Amin'ny dimy sasany? Hay, ok ary e. Mirary fahasalamana ho an'i Arinala. Misaotra letsy a. Sao dia ho tary ndry Ravo a. Aza manahy fa efa tsy maninona intsony aho. Oay! Mba malaky koa akia izany lery izany a! Ao fa mandalo indray za rahariva e! Misaotra akia a! Fa andraso aloha hiresaka amin'ilay dokotera vetivety aho dia mandeha a! Tena miala tsiny akia ry Arinala fa tsy afaka manao garde an-dry any io alina. Rija koa manko mbola ao. Tsy maninona akia a! Efa tena betsaka aza ny vitan-driko. Tsy sasatra foana aho ny misaotra akia a! Aza manahy fa efa tsy maninona intsony anie aho e! Rahampitso aho dia alefan'ny dokotera hody hono fa mandana an'ireto sérum ireto fotsiny anio alina. Efa noraisiko koa ny laharan'ilay dokotera garde ao fa avy dia miantso azy aho raha misy olana. Eny ary e! Mirary fahasalamana tanteraka ho an-dry ki ah! Aleo ity rano mbola mafana ity aloha mbola hijanona eto ihany an! Ay! Izay ary akia fa lasa ah! Tafandria mandry dia mitohiza fahasalamana e! Miantso an-dry ihany aho rahampitso an! Humm! Misaotra akia ah! Dia tafandria mandry koa ndry! Mba ela koa ry Rija a! Milaza ny haka aty! Mbola tsy niantso ihany ve rangahy mandrakizao? Ravo! Mahatoky! Noheveriko fa tsy ho tonga intsony ianao. Humm, miala tsiny fa taratara kely aho. Hody ianao? Ie, tsy maintsy mody aho fa Rija koa mbola ao e! Nanatitra sakafo fotsiny aho teo. Hay, dia aiza ny efitra misy azy? Manisa varavarana intelo ianao dia ilay fanintelony io no izy. Ka misy namana hody ihany izany Riko? Rija no haka ahy eo ka! Ity efa miantso ity ary iziko! Izay ry mahatoky fa veloma a! Allô? Eny akia, veloma ndry! Humm, ato izany no misy azy. Arinala? Mahatoky? Efa nanao ahoana ndry izay? Efa tsy maninona fa misaotra. Miala tsiny fa zao aho vao afaka nandalo. Naheno tamin'i Ravo aho fa inona no mahazo an-dry? Narary tany am-piasana aho dia naterin'ny mpampiasa ahy taty. Fa efa tsy maninona ka. Mety rahampitso dia hody. Hay kosa. Hum. Fa aty misy zavatra kely novimbiniko an-dry aloha e. Ah, misaotra. Mba ataovy eo ambony eo azafady anie e. Hum. Tena reraka be nge ndry izany e. Dia iza no naman-dry an'io alina izany? Humm, tena tsy misy io. Fa efa tsy maninona ange hoa za e! Fa angaha ianao tsy mba manana fianakaviana mihitsy eto e? Tsy manana aho. Vahiny ihany eto. N'aiza n'aiza alehako anefa dia irery foana aho. Izany an! Humm. Allô? Tonga dia teneno izy fa tsy tafody aho fa manao garde aty amin'ny hopitaly e! Maraina mijery azy. Ok. Fa misy marary hafa vonjenao koa zany aty? Ndry marary vonjeko aty ka. Ka. Aza matahotra fa hanao garde anao fotsiny aho fa tsy haninona akory. Ka tsy hanahirana anao ve izany Mahatoky a? Ny toerana atoriana, ny. Humm, tsy maninona izany e. Miankina etsy amin'ny rindrina etsy fotsiny aho raha te hatory. Aza matahotra fa efa chauffeur koa tamin'ny fahatan'ny rako ka! Efa mazatra ahy zany. Eny ary e! Misaotra betsaka. Hum! Ka tsy aleo ary ve matory amin'izay ianao fa sao dia ho reraka e! Hum! Ao! Ao ampidino kely ny ondanao. Zahi! Aza misalasala miteny raha misy zavatra ilaina a! Hiala! Mba kopaho kely aho azafady. Ao ary e! Eo aloha miakatra kely fa sao dia le ondana ambany koa no tsy zakanao. Eo ampiako amin'ity lamba ity dia eto amiko eto ny ondana aloha. Ao. Azafady fa nisy fanafody tsy zakako teo dia tena. Mahatoky? Manahoana i Arinala? Toa gaga be ianao. Afaka mandroso ve aho? Oay, azafady. Mandroso? Noheverinao fa tsy tadidiko ve ny lalana? Efa zatra ka. Efa indroa niverina taty aho fa tsy nahatratra anao foana. Hay ianao izany olona nitady ahy teto foana izany e! Hum. Ilay olona tetsy ambadika no niteny an'izany tamiko mantsy. Noheveriko fa mbola repos ianao. Aa, efa miasa ka. Fa efa tsy maninona intsony izany e? Ie, efa tsy maninona. Hay kosa. Oay. Za aty tsy manana n'inon'inona aroso anao akory. Vao teo koa aho mantsy no tonga anie e. Hum, aza misahirana akia. Hay ndry ka miasa sabotsy e. Ie, lahady ihany izay no mikatona anie e. Hay moa, fa toa mbola reraka be nge fahitako an-dry izany e. Maninona raha maka congé kely mihitsy aloha? Sao dia hiverina indray ireny teny amin'ny hopitaly ireny sanatria? Ka tsy mba misy an'izany congé izany ny contrat-nay sy ilay mpampiasa ako. Miera fotsiny angaha dia izay. Oadray! Efa miasa sabotsy kosa ve dia mbola tsy mahazo congé ihany? Humm! Ka izany ny nifanarahana dia tsy maintsy hajaina. Aza matahotra fa tsy maninona intsony ange hoa za e! Rahampitso aho maka aina tsara. Ay Arinala a! Tadidio fa tsy zakako ange ny mandre fa marary ndry e! Nampitaitaina loatra ny nahita ndry tsy nahazo aina sempotra teo am-poko tamin'iny alina teny amin'ny hopitaly. Nitamberina tao an-tsaiko ny roa taona lasa teny amin'ny hopitaly nahitako an-dreniko farany. Fa. Eny e! Efa maty ny reniko. An! Miala tsiny Mahatoky a! Aka! Fa misaotra Mahatoky a! Misaotra fa tsy mba manana fianakaviana aho araka ny nambarako taminao ireny. Efa nanary ahy izy ireo. Efa nafoy ahy tsy ho isan'ny anaran-kavany intsony fa naditra hono aho. Nihoa-pefy. Honjohonjoko samirery izao miatrika ny fiainana. Andray. Ravo mba manampy ahy foana hatrizay. Humm, ok akia izay a. Fantatro fa tsy mijanona ho fitsimbinana ihany ny fihetseham-poko manoloana anao. Tsy haiko fa hatramin'ny fanojoan'ny masoko voalohany teny amin'ny endrikao dia nisy baiko tsy hay fefena tsy voafehiko izay any am-poko any. Diso ve aho raha milaza fa tia anao? Mahatoky? Arinala, tia anao aho. Tara loatra ve aho? Mahatoky aho. Za ange ka mahantra e! Efa nolazaiko taminao ireny koa fa tsy mba manana aho na dia fianakaviana aza. Ka vonona hanolo an'izany raha sitrakao Arinala. Ny tena fitiavana tsy laroin'ny vola sy ny harena raha tena tsy misy fitaka. Mbola ho fantatrao koa ny tantarako fa angamba mbola tsy fotoana ny androany. Ka. Arinala. An? Mendrika ny fitiavanao ve aho? Mahatoky aho. Tena tsy mivonona ny amin'izany aho. Indrindra fa ny androany fa tena azafady. Eny e. Afaka miandry foana aho. Miandry ny fahavononanao hamaly ny hetahetako. Tadidio fa tsy misy endrika fanararaotana izany akory. Miala tsiny aho matoky a. Nandiso fanantenana anao aho izao e. Tsia ka. Za no nandiso fanantenana ny tenako raha toa ka tsy voamborako taminao androany izany teny izany. Izay ny zava-dehibe amiko izao. Ay, eny ary e. Mahery? Ah, Ravo, manahoana ndry? Manahoana? Tsy tahita mihitsy nareo a! Tena raikidraikitra aho tato ato izay fa tena nitontona ny asa iray taonina e! Izany? Izao vao tafala. Tsy nisy akory na dia fotoana hirevena f'ndry nga ahoana? Ka nety taminareo mihitsy raha zaniko. Fa nety ahoana koa e? Za aza akia efa nandraiky narary mihitsy ko. Mety mitaky angamba ny tsy fahampian-driva e! Tsy hety hiova mihitsy izany Tony a! Fa Rija angaha mbola ao? Efa lasa omaly izy. Ary dia tena tsy nety nandray tokoa lery le indray mandeha iny a! Mety natahotra an-dry fotsiny kosa angamba izy tamin'ireny e! Tena mbola tsy resy lahatra aho ka! Efa saika hitondra azy tsy eo imasondry mihitsy aho fa tsy nisy fotoana mihitsy tamin'iny ko! Tena soa ihany izany ny nodiany raha izany ko! Ianao ity ratsy saina a! Ka isika tsy manaiky amin'izany fiovana tampotampoka izany e! Ka raha tsy hiofana ho moperako fa manaona tokoa akia i Arinala any izay a! Elaela mihitsy no tsy nahitako azy a! Efa tsy maninona intsony izy ka! Humm! Efa tsy maninona an! Fa naninona izy? Nisy fotoana izy narary fa zao efa tsy maninona intsony. An! Zany an! Ie! Le laharana telefaonina nomendry ange akia ka very tamin'iny e! Tsy tafiditra tao anaty repertoire-ko le izy. Etsy ny findainao mihitsy no ametrahako azy ary e! Humm! Ity raiso. Zay. Ty ary fa vita e! Misaotra. Ary tena sûr aloha ndry fa tsy misy bandy miaraka amin'izy iny tokoa an! Efa fantatro hatrany am-boalohany ange ny fikan'lahy e! Fa tandremo fotsiny hampijaliana iny namako iny e! Aza matahotra ndry e! Tena ity azy amin'ny foko ah! Ary aiza foana koa ary ity izy e? Fa miandry azy angaha ndry io? Ie, misy fotoananay roavavy mihitsy izao. Ah! Iny ary izy fa zaro-pisainako. Hum. Manahoana nareo? Manahoana akia? Manahoana akia? Manahoana? Miala tsiny akia fa taray kely aho. Tsy maintsy niandry an'ilay patron-ko koa mantsy vao afaka niala. Tsy maninona akia izany a! Sady mba nisy an'i Mahery teto. Dia ahoana akia Arnal izay elaela izay a? Tena be da be ny zavatra tiako resahana amin-dry raha azo atao a! Tena miala tsiny aho Mahery a! Fa ahoana e? Aa, aleo re amin'ny manaraka raha tsy mampaninona fa tena mbola misy fotoana maika vonjeko a! Zany an! Hum, hanatitra an'ito zavatra ravo ito fotsiny aho io dia handeha koa. Ty akia raha fa misaotra betsaka a! Eny akia! Aleo handeha ry zareo fa tena efa tara be a! Mbola mamerina ny fialan-tsiny aho Mahery a! Hum. Saika efa misaotra Ravo a! Veloma nareo! Ie, veloma akia! Veloma akia! Tena efa diso fotoana marina. Misy ahy izay mahatoky miandry ahy. Izaho koa tsy manana na dia laharam-pinday any aza. Ah, noheveriko fa tsy ho tonga intsony ry. Ah, tena miala tsiny aho mahatoky ah. Tsy maintsy niandry an'ilay mpampiasa aho vao nandeha. Miala tsiny be dia be fa nampiandry anao. Tsy maninona ka. Mahazoa toerana ary akia. Sady maka aina kely mihitsy aloha fa hitako ho sempotra mihitsy ndry izany a. Humm, tsy tezitra ianao? Faly be aho za raha vao nahita an-dry Tioko. Ndry izao mety tsy faly na dia mahita aza. Fa nahoana kosa moa? Asako! Ny ahy aza miampy fidobodoboky ny fo mihitsy. Tena mifindra aty amiko koa aza izy izany. Izany ve akia? Ie. Tianao hitony ve izany? Atolory ahy ny tananao raha sitrakao fa za mahay mampitony azy. Raha sitrakao koa aza dia orohako hatramin'ny molotrao. Mahatoky. Akipio ange ny mason-dry e. Mahery? Manahoana i Arinala? Oay! Gaga be ve ndry e? Ravo no nanoro ny toerana tsy maintsy andalovan-dry rehefa mirava ka. Dia izay no niandrasako an-dry teto. Ay! Maika angaha i Arinala? Mba te hisotrosotro jus miaraka amin-dry aho raha tsy mampaninona e! Tsy lavitra akory fa etsy ihany an! Aza matahotra fa ateriko ndry rehefa avy eo. Sa ve mbola maika foana? Aa ka! Tsy dia misy mamaika loatra moa izany fa izany hoe mila mody fotsiny fa alina ny andro. Humm. Tsy maintsy mbola hikarakara koa rehefa tonga any an-trano mantsy. Ao fa avy dia hividy sakafo hariva ho an-dry ihany koa isika e! Aa Mahery a! Na tsy misy an'izany aza ange tsy maninona e! Ka tsy tiako ndry ny hafahafa foana io ka! Ndao ary fa ho lany eto ihany ny takarivantsika e! Ao! Mandrosoa dia mandraisa toerana. Humm, misaotra. Mba anaovy jus naturel anie azafady e. Eto ary e! Ah, misaotra lesy a. Dia mazotoa i Arinala a. Humm, misaotra. Tiako be hoa ty famantaranandro nomen-dry ahy ty a. Satriko foana ny hibanjina azy fa ohatran'ny mahita ny endrikao izany aho rehefa manopy maso aminy. Humm, ka. I Arinala a. Tena miala tsiny aho fa tsy nahajery anao teny amin'ny hopitaly nandritra an'izay fijanonanao teny izay. Tena tsy naheno aho mantsy. Aa, tsy maninona re izany e. Za koa roa andro ihany anie no teny e. Hay! Tokony mba nijery anao ihany aho na dia izany aza e. Za koa tamin'ireny mantsy tena sahirana ka tsy nahita an-dRavo. Ravo koa tsy niteny tamiko. Humm, tsy maninona hoa zany ry Mahery a. Fa tsy ity famantaranandro ity ihany ange no tiako e. Fa inona? Lasa tiako koa ilay nanolotra azy. Tsy hoe lasa tiako moa izany fa tena tiako koa ilay nanolotra azy e. Mahery a. Tena marina izany Arinala. Tia anao aho. Efa ela izany no saika hopitsihako taminao fa androany angamba ny fotoana mampety azy ko. Eny, androany no fotoana novidiako mba hamorahako azy amin-dry e. Aza mieritreritra inona fa tia anao fotsiny aho. Mahery a! Ahoana akia? Aa, tsy azo tanterahana intsony izany. Satria nahoana e? Ka satria efa misy olona miaraka amiko. Mahatoky? An? Satria ve miaraka amin'i Matoky ianao? Fa taiza no nahafantaranao sahady fa miaraka amin'i Matoky aho? Miala tsiny e, hitako nareo mahalinika. Ka raha fantatrao fa miaraka amin'i Matoky aho dia nahoana ianao no mbola sahy mamboraka an'izany amiko ihany Mahery a? Ka satria ianao tiako ko. Aa Mahery a! Fa ahoana ary e? Efa fantatrao izany ny marina dia tokony tsy hiteny an'izany amiko intsony ianao. Humm. Satria efa fantatrao koa ny valin-teniko anie e! Miala tsiny aho Mahery a! Efa miaraka amin'i Mahatoky aho. Aleo koa handeha amin'izay raha izany ihany no ventin-dresakao ka. Aa, za ange no nahita anao voalohany no matoky ry Arinala e! Tadidio fa tia anao talohan'ny nitiavan'i Mahatoky anao koa aho. Fa sao dia nisotro indray ary ianao Mahery no talohan'ny niresahanao tamiko? Humm, tsy nahita alikaola hatramin'ny omaly aho raha izay no tianao ho fantatra e! Mahery lavitra noho ny alikaola izao miresaka aminao izao akia. Humm, miala tsiny ary e! Nataoko fa entin'ny toaka mantsy ianao dia lasa mivatambatana io indray. I Arinala, tsy misangy ange aho e! Tia anao aho. Ka za hoa tsy afaka ny hitia anao izany intsony. Ahoana kosa e? Zandrinareo ange mahatoky fa tsy iza akory e! Averiko foana fa efa tia anao talohan'ny nahitanao an'i Matoky aho. Aa hoa Mahery a! Aleo aho handeha. Andraso aloha fa ateriko ange ianao e! Aa tsy dia haiko loatra ny miresaka aminao. Aleo aho handeha irery e! Misaotra betsaka tamin'ny ranom-boankazo. Izay fa veloma ianao. I Arinala a! Hum! Sao dia heverinao fa ho vitan'ny ohatr'izao ary izy ity a! I Arinala, ny fijeriko ve no diso sa ndry mihitsy no ohatran'ny miady saina izany androany e? An? Ahoana hoe azafady? Eh moko! Azafady akia a! Misy zavatra manahiran-tsaina kely fotsiny. Fa angaha tsy azo zaraina amiko ka? Zany ange akia no antom-pisiako eo amin'ny fiainan-dry e! Tsy hoe hizara fitiavana ihany akory fa hifanampy sy hifampizara adin-tsaina ihany koa. Amin'ny fomba ahoana ary no nilazako amin'i Mahatoky an'ireny zavatra nataon'i Mahery ireny? Tokony nilazako aminy ve sa. Aa ka! Sao dia hampisy olana eo amin'izy mirahalahy izany. Arinala a! An? Efa milamina akia a! N'inona milamina? Efa fantatr'i Mahery ve fa nandeha taty amiko ianao? Niteny taminy fotsiny aho fa tsy tafody eo rahariva dia izay ihany. Dia tsy nanontany anao izy hoe ho aiza? Ahoana koa ary izany fanontanian-dry izany e? Ko raha tsy zazakely intsony aho ko! Hum, asa ko! Ianao ange zandriny e! Manan-jo izy hiaro sy hanara-maso anao. Eny e! Marina izany. Dia tsy nilaza zavatra taminao momba antsika ve izy? Fa zavatra inona akia? Mino aho za fa tsy mbola mahafantatra ny fiarahantsika akory izy ko! Za mantsy tsy mbola niteny n'inon'inona taminy. Ka tokony mba noteneninao ihany kosa izy e! Aza matahotra ndry fa zavatra mbola ho fantany izany ka. Sady tsika ange tsy hoe miafina na ohatr'izany e. Rehefa malalaka ndry dia miaraka amiko mankany an-trano. Izany ve tsy hanahirana ry Matoky a? Sady tsy te ho any aho ka. Fa hanahirana amin'iza akia? Za sy Mahery ihany ange no ao an-trano e. Ka iza ny hanahirana ndry eo? Aa ka! Azafady fa diso aho. Arinala, fa inona daholo akia izany a? Miala tsiny aho Matoky a! Mandainga ndry fa misy zavatra tsy milamina mihitsy ka! Chut! Avelao moa izany ho any e! Hum! Tantano aho dia ndao hiarahaka mamin'ny ankaton'ny vohim-pahasambarantsika. Ary raha hotrotroina mihitsy fa tsy hotantanana fotsiny ka! Efa anao aho Matoky a! Anao daholo izay amiko rehetra. Arinala, tia anao loatra. Za koa tia anao. Matokia fa n'inon'inona mifanohitra amin'izany teniko izany dia lainga avokoa izany. Tanterako raha mbola fahasambaranao Matoky a! Matoky anao aho e! Ianao dia efa ampy ny fahasambarako. Tandremo fa rehefa mahaforona ny fitiavana dia maro ny sendra lalovany an! Efa vonona aho satria tsy avelako ho rombahan'ny afo eo an-tratrako intsony ianao. Raha vao mahazo asa tsara fotsiny aho dia ny raharahantsika no atao vaindohan-draharaha. Tsy foko ho an'olon-kafa intsony mantsy ndry. Tadidio fa izaho koa hitoetra ho anao irery. Vonona aho hampinga anao amin'izay ady mameno ny lalantsika. Misaotra akia malala. Sambatra loatra manana anao. Za koa akia, mamiko loatra ianao. Fa ho aiza akia isika izany Ravo a? Mba hiala sasatra kely akia fa nisy hampirevy a. Fa iza anefa izany olona izany e? Fa angaha mbola lavitra be ilay toerana? Efa akaiky ka! Inona ary ity taitaitra ity? Mba week-end nge androany e! Mba maka rivotra miala amin'ny mahazatra koa indraindray. Tsy tian-dry nga aty? Humm! Mahafinaritra be ary ko! Mbola tsy taty mihitsy aho. Oh, eo amin'io vavahady io izay no ajanona ry Ingampamily a! Ravo a! Fa, fa Mahery angaha no miandry antsika aty? Toa fiara ny tsy mijanona itsy. Ie, midina akia a! Aa! Aleo aho hiverina ka! Fa maninona anefa e! Juste hanala azy fotsiny tsika dia mody rehefa avy eo. Aa! Ento miverina ary ingahy mpamily a! Ka fiara tsy hiverina any intsony ange io fa efa misy client andrasana e! Zavatra hanirahan'i Mahery haka antsika fotsiny io tioko haka an-dry moa izany e! Hay ndry izany ka efa taty teo? Dia maninona raha nolazaina mialoha izany izao? Inona koa ary ity maka lagy ity e! Hatrizay anefa nety foana tamin'izay nirahana nanao. Tena naleoko ihany tsy nandeha raha fantatro toy izao ka. I Arinala a! Fa misy inona e? Aa! Mifona akia a! Mahery koa ange ny nahatonga ahy tsy hiteny tamin-dry teo e! Nifera mafy mihitsy aho manko fa sao hono ndry tsy mazoto. Ao fa tsy ela tsika aty dia mody e! Ndao! Ravo a! Hum? Misy resaka tiako tantaraina amin-dry. Inona akia? Tsy dia nihaona firy mantsy isika mirahavavy tato ho ato izay dia lasa tsy voateniko foana ilay izy. Ao fa rehefa mody isika dia tantarain-dry amiko. Andao fa miandry antsika i Mahery. Hum, ndao ary e. Ah, izy mirahavavy. Manao ny arinala. Tonga soa nareo. Manahoana Mahery? Mahazoa toerana ary nareo mirahavavy e. Misaotra. Mba teneno kely akia Ravo le olona mba hanatitra ny kaomandy amin'izay a. Ay! Dia ahoana akia ry Arinala? Mahavadivaty be ndry izany androany a! Misaotra. Mba tianao ve ny miaraka amiko amin'izao toerana izao e? Mahery a! Hum? Aa, tena aleo aho hody ka! Sahady ve e? Mbola tsy misy n'inon'inona niatomboka akory? Ka dia mbola tsy nisy n'inon'inona niatomboka mihitsy dia aleo aho handeha e! Sao dia ity varavarana misokatra ity kosa ara no mahamenatra anao e? An? Aa! Zay. Raha mahatoky aho tsy ahitantsika izany fa aza matahotra e! Mahery a! Fa inona ity ataonao e? Vohay io varavarana io fa aza hidiana ka! Hivoaka ihany ianao rehefa vita ny zavatra tiako resahana ka! Mba malalà menatr'olona Mahery a! Iza koa no mameatra aty amin'ny chambre aty e! Mipetraha aloha ianao dia henoy kely aho. Aa, tsy mila mihaino anao aho fa sokafo hoa io varavarana io. Raha ny fampiharana herisetra no tianao hatongavana dia. Tsy hanao izany aho ka. Hiarinala a. Tiako ho tsapanao fotsiny fa tiako ianao. Efa noteneninao tamiko ange izany e! Ary efa henonao ihany koa ny valiny. Efa miaraka amin'ny mahatoky aho a! Fantatro izany saingy tsy mahasakana ahy tsy hitia anao e! Tsy hahavita inona aminao amin'ny fiainanao iny mahatoky iny Arinala a! Izany no mba toetranao? Izany no iziko! Zandrinao ve dia efa tia anao ohatr'izany? Ny marina koa dia tsy mpirahalahy ange izay e! Zaza notezain'i papa sy maman fotsiny iny. Sao dia mihevitra mantsy ndry fa fianakavianay izy dia izay no itiavan-dry azy? Zany ve mba toe-tsainao ry Mahery? Marina izany ambarako aminao izany ka! Nanenina mihitsy aza aho nanaiky nandefasana azy taty raha fantatro ho toy izao ny vokatry ny fahatongavany etiako. Dia mihevitra ve ianao fa ity olona tahaka anao aho na izany aza? Raha roahako ve izy tsy. Aza manantena n'inon'inona mihitsy e! Hum! Vao mainka aza mankahala anao. Tsy hainao ny hankahala ahy ry Arinala a! Fa nahoana moa? Satria ananako fahefana izany. Mba hainao moa fa mahery ity manoloana anao ity e! An! An! Aleo aho handeha e! Janona hoa! Sokafy ity varavarana ity ka! Fa maika hamonjy an'i Mahatoky sahady angaha? Ie! Andray! Ary ndry vao maika mahafinaritra foana na dia tezitra aza! Miala ianao e! Ao ary fa hosokafako ny varavarana e! Fa tandremo miteniteny na amin'inona na amin'inona amin'i Mahatoky a! Tadidio fa ao an-tranoko mipetraka izy. Haiko ny manafoana an'iny na dia ao anatin'ny iray mipi-maso ihany aza raha miseho miana-kendry ianao. Hiarinala! Hiarinala a! Tena lasa izy sady nidritona be. Mahery, fa nataonao inona Hiarinala e? Humm, andao hody e! Tena mino ianao fa tsy haninona izy an? Tsy haninona izany izy raha manaraka fitsaboana tsara raha ny filazan'ny dokotera teo ka. Ka efa nahatsiaro tena izany izy? Mbola tsy mahatsiaro tena aloha izy ka. Tsy maintsy mbola ho tarafina hono ny lohany fa sao dia misy vakim-pitaratra tafiditra. Andriamanitra o! Aza manafoana akia Malala fa tsy nino izany izy hoa raha vao tsabo tsara. Andao hiakatra fa sao dia misy ilàn'ny dokotera antsika ihany koa ka. Ndao. Mahery, Hiarinala, fa naninona matoky izany e? Miantso ry dokotera ry fa ho eny vetivety aloha za ry zareo a! Hiarinala, fa naninona akia matoky a? Voan'ny lozam-piarakodia akia izy a! Andriamanitro ô! Dia efa nanao ahoana akia izy izay? Aa, ao, mbola tsy mahatsiaro tena izy fa mbola ao amin'ny salle de réanimation ao. Ry lanitro! Fa nifandona tamin'ny fiara izy sa izy mihitsy no nanao ny loza? Nifandona tamina fiara hono araka ny fitantaran'i Mahery azy teo e! Izy no nanao fahadisoana. Ohatran'ny tory ange ilay olona nodominy fa Mahery no nandeha handamina azy ihany e! Oay! Tena loza akia izany ry Arinala a! Tena loza mihitsy. Tena mifona akia tamin'ilay omaly aho. Tsy nisy zavatra fantatro mihitsy fa niangavy tamiko mba hitondra an-dry any amin'ilay toerana fotsiny Mahery dia izay. Ary manome toky ahy izy fa tsy hanao n'inon'inona amin-dry hono fa hiresaka sy hamboraka ny fitiavany amin-dry fotsiny. Dia izay no nahatonga ahy nanao an'ireny. Tena mifona akia. Tsapako fa tezitra amiko ndry e. Humm, tsy maninona akia izany a! Efa niravona ireny fa aza matahotra ndry. Tsy nataony inona akory ndry omaly e! Aa ka! Raha izany mantsy dia tsy hanaiky aho a! Tsy nanao inona ahy izy ka! Sady efa nilamina ireny hoa fa aza matahotra ndry. Efa nifona tamiko izy. Sady efa miaraka koa izay. Izany ve? Hay nahazaka ihany lery izany. Ndry kosa e! Hitako! Sady mba mahay mitia ihany ange izy iny na dia be revy aza e! Efa nifanao fanamby koa manko izay fa raha tafaraka nareo an, dia tsy mahazo manohy an'ireny hadalana amim-behivavy nataony teo aloha ireny intsony izy. Hum! Fa angaha maditra am-behivavy koa izy iny? Taloha! Fa an-dry kosa aloha an, tsy avelako hampijaliana izany e! Aza matahotra fa arahako maso mihitsy iny. Misaotra akia Ravo a! Oay! Tena iny niresaka amin'i Mahery iny ilay olona nifandona tamin'i Matoky. Ahy kosa izy mba tsy naninona ko! Ireny sparadrap kely aminy ireny fotsiny izany no naratra taminy an! Ie, tsy dia naninona izy ka! Oay! Tezitra be izy izany. Jereo fa lasa niritina fotsiny. Ty akia malala mba atero any amin'ny dokotera aloha. Za hanaraka an'le rangahy teo fa tsy azo ifampirarahana hono izy fa hitory amiko. Andriamanitra ô! Inona hono ry Mahery no tenenin'ilay dokotera teo? Efa tsy dia maninona intsony hono Matoky e! Vao avy namindra azy tany amin'ny efitry ny marary hono zareo teo. Hay kosa! Efa nahatsiaro tena izany izy? Efa nahatsiaro tena izy fa mbola matory noho ny fanafody natao taminy fotsiny ka. Fa tsy ela hono dia hahatsiaro tena izy raha vao misinda ny herin'izany fanafody izany ka. Hay kosa! Ndao ary mba hijery azy e! Andraso fa mbola miandry an'ilay dokotera teo isika dia manaraka azy e! Hay! Fa nanahoana tokoa ry Mahery ny momba an'ilay rangahy nifandona tamin'i Matoky iny? Efa milamina ka! Hay! Tsy nanaiky mihitsy izy raha tsy nomena vola be ko! Niampy ny nanamboarana tanteraka ny fiarany. Oay! Izany ve? Eny e! Efa nalefany ange ny fitoriana e! Dia izany no tambiny nitakiana nanatsoahana azy? Hum! Mba manararaotra koa ilay olona indraindray ka! Ka zany rehefa tsy mitandrina loatra e! Ka mba tsy fananino kosa ange e! Iny le dokotera fa andao hanaraka azy amin'izay akia. Hay! Ato ilay nitondrony teo. Ie. Matoky! Rinala. Manahoana letsy e? Manahoana nareo? Ka efa nanahoana ianao izay? Efa tsy dia maninona akia. Ny lohako fotsiny no tena mbola mavesatra. Manomboka manaintaina kely koa ilay izy. Ka mety efa miala tsikelikely izany ny herin'ilay fanafody natao taminy dia izay no nahatonga azy harary izany ka. Avia vetivety ange ndry chérie e! Ay! An! Chérie! Zany dia nanaiky tsy nihambahamba mihitsy ihany koa Arinala. Tsy nanakaiky ahy koa izy tamin'ny vao tonga teo fa tery amin'ny seza tery ihany izy no nipetraka. Sanatria ve dia. Zay an! Miverina maka an-dry eo aho rehefa vita ny zavatra ataoko. Ok, hanao garde aho rahariva ka. Mandamina fotoana aho fa raha afaka mijanona aty aho dia miara-manao garde isika e! Fa raha tsy afaka aho dia tsy maintsy mody ihany ry zaniko. Zay an! Ok, eny ary e! Lasa vetivety aho aloha letsy e! Miverina eo aho rahariva mitondra ny sakafonareo. Misaotra lesy a! Matoky a! Aza miteny intsony fa efa mazava amiko ka! Kay! Aza mihetsika mafy moa fa mbola marary ange ianao e! Tsy raharahanao izany e! Nahoana koa aho moa tsy mahatany e! Andray! Miala tsiny aho matoky a! Izy indray no tiako izao. Tsy vanona ianao i Arinala! Menarana mpamitaka! Zao ve mahazo ahy dia tsy mba misy fonao mangoraka tamiko velively e! Ka matoa ange aho mbola eto akaikinao zao dia mbola fangorahako anao zany e! Ahay e! Tsy mila anao aho! Tsy mila ny fangorahanao aho! Ary miangavy anao aho mba hivoaka zao dia izao! Dia aza miverina eto intsony raha mbola ato aho! Eny ary e! Ao fa handeha aho raha zany no tianao. Saingy tsy izao fa tsy maintsy miandry an'i Mahery aho. Sahirana irery eto mantsy ianao raha misy zavatra ilain'ny dokotera tampoka nefa tsy misy mpiandry mijanona akory eto. Miala tsiny akia Ravo raha manahirana an-dry ah. Maharary loatra aho. Tsy te ho lany andro amin'izany intsony aho akia. Matoa ireny tsy nafenina tamiko dia fantatro ny tanjony. A! Ito namaly message ito akia izy a! Amin'ny enina hono izy no tonga eo amin'ny salon de coiffure Dania dia eo izy no alain-dry izany dia mba aterin-dry aty vetivety. Aza matahotra fa alefako taxi ndry rehefa mody e! Ok akia, dia mamerina fisaorana hatrany e! Mazotoa ndry ary e! Miala tsiny nanelingelina a! Fa mbola hanao inona aty indray moa ialahy? Satria tsy azo avela irery aty ialahy ko! Tsy mila aho letia a! Mbola tsy ampy an'lah angaha ireny omaly ireny ka! Fa inona marina ny olan'lah ankoatra ny fidiran'lah hopitaly e? Sa dia heverin'lah fa natokana ho an'lah irery i Harilala? Afaka mitia izay tiany ho tiavina izy fa aza fefen'lah amin'izay fon'lah efa tsy ilainy intsony any an! Ka eto ambongadiny any dia aza manelingelina intsony ary e! Tsy nisy tokony nandehanako taty koa raha tsy narary ialahy ka! Tena mpamadika letsy ialahy a! Tsy nampoiziko loatra! I Harinala no namadika an'lah an! Aiza moa no ahafantarako fa efa niaraka amin'lah izy? Tiako izy dia ny kotiako dia points. Inona moa no fahadisoako amin'izany? Efa fantatr'lah ange izao fa niaraka izahay e! Ka izay mihitsy no vao mainka hamikirako azy e! Fa tsy izaho kosa aloha no hanaovany toy ny nataony tamin'lah an! Faiziko mafimafy mihitsy! Mahery a! Efa fantatr'elah ange izao ny marina e! Ka efa hay izy tamin'ny nahafantarako ny marina fa miala tsiny aho e! Izy koa nanontaniako hoe iza no tena tianao dia za avy hatrany no safidiany. Afaka manontany azy koa ialahy raha tsy mino e! Tena rahalahy mpamadika ialahy e! Humm! Aoka hazava fa tsy mpirahalahy izany isika a! Eny e! Fantatro izany. Saingy toy ny rahalahiko ihany no nandraisako an'lah hatramin'izay na dia efa fantatro aza ny tena marina. Ka efa nantsoin'lah mpamadika ihany aho dia mpifahavalo izany isika? Aa! Ok zay e! Aza makaty intsony na elah na i Arinala fa tsy ilaiko intsony. Zany a! Efa misy olona hikarakara fa misaotra tamin'izay vitanareo. Raha vita an'izany moa ka maninona ko! Saingy tsy maintsy mandoa vidim-panafodin'lah satria tsy handray an'lah intsony ilay orinasa saika hiasan'lah. Nofoanany ihany koa ny contrat-nareo. Noho izany retireny hatramin'ny vola any amin'ny kaontin'lah. Maninona tsara? Izany e! Afaka manamarina an'izany lahy rehefa sitrana. Izany no tsy maintsy hijanonako eto mandra-paha aloha, mba ho adidiko farany amin'lah. Aorian'izay, hazavaiko amin'lah eo ihany ny tohiny. Ravo, Hiarinala, manahoana ndry? Manahoana akia? Avy tao amin'ny Matoky nga ndry izany? Ie, tao aho fa efa maizina ny andro dia hody aho aloha. Hay, manahoana akia izy ao? Efa tsy dia maninona izy raha araka ny filazany an! Neveriko fa mba tratran-dry tao aho dia mba saika hiritradresaka fa elaela izay tsy nihaonantsika mirahavavy izay an! Ka tsy navelan'i Matoky nakaty intsony ange aho e! Niresaka zavatra betsaka tamiko Mahatoky ary ndry tsy niteniteny mihitsy an! Aa, efa nivalona akia izany an! Tena nahatsiaro ho naratra noho ny nataon-dry hono izy e! Tena tsy nahafantatra aho fa raha tsy izany an! Dia tsy nanery an-dry ankolaka hiresaka amin'i Mahery toa ireny aho. Aoka izany ho any Ravo a! Efa za sy Mahery izao no miaraka. Fa misy zavatra tiako holazaina an-dry a! Mahatoky ange akia ka. Oay! Mikopaka ary i Mahery. Zay akia! Aleo aloha handeha fa amin'ny manaraka isika miresaka. Eny ary akia! Fa misy inona Mahery a? Niantso ahy ilay dokotera teo fa nivaly hono ny analyse Mahatoky dia nasainy nankany amin'ny birao vetivety aho e! Ay! Fa atero aloha ireto fanafody ireto. Ay! Eny ary e! Mba safosafoy akia ny lohako ry piso fa te hatory aho. Oay! Fa vehivavy iza koa io? I Arinala. Azafady fa saika hanatitra an'ireto fotsiny aho. Fa inona moa mbola alehanao aty? Hanatitra ny fanafodinao fotsiny aho. Apetraho eo dia mivoaha amin'izay ary e! Ao akia chérie mba omeo rano kely aho azafady a! I Arinala. Avia ianao aty. Fa misy inona ry Arinala a? Manaraha aty fotsiny ianao e! Ary aza ritina be toy izao moa fa haiko ny mandeha milamina e! Mba mahalalà menatr'olona hoa! Tsy raharahako izany e! Hum. Fa nanomboka oviana moa io vehivavy eo amin'ny mahatoky io no nijanona tao? Hay ka nisy an'izany dia tsy mba nampilaza tamiko akory ianao? Ka efa io no safidiny ka ataoko ahoana moa? Angaha moa izany no nifanarahantsika? Toky ty ka efa vita ange ny contrat-tsika izao e! Iny no azy dia indry no ahy. Hay! Ataoko inona koa moa olona tsy mena-mivadika toa anao io? Ianao koa o! Mba olona noraisinao sy nandray anao ho toy ny rahalanao ihany ve dia hanaovanao an'ireny? Fa naninona aho dia nataonao toa izao e? Nahoana ny fitiavako dia nososenao noho ny fahantrako? Ka ny volako kosa tsy avelako ho very maina izany e! Aoka izay fa tsy hanao intsony aho e! Tsy mahavita intsony aho! Atambaro izay volanao rehetra tokony haloanao tamin'ny nitsaboana an'i Mahatoky fa za nandoa azy. Hitady vola aho fa ajanony ny fisangianao ny fitiavako. Zany an! Tsy vitako intsony e! Ny fankahalan'i Mahatoky ahy mbola lefitro ihany. Fa ny fahitako azy efa misangy ny tratran-drafiko tsy zakako kosa e! Izao fotsiny an! Mila mamarana ny contrat tsika sy ianao no fantatro e! Ataovy izay ataonao fa za tsy mahavita intsony e! Heverinao moa fa tsy vao mainka hahakala anao mahatoky raha mandre ny tena marina tamin'ireny zavatra ireny e! Dia ny mbola vonona ny hitia anao aho an! Dia afoizy hatreo izy ry Arinala a! Na tsy hisy hitia mandra-pahafatiko aza aho dia tsy hitia anao izany ry Mahery a! Izany an! Ataovy ao an-tsainao izany. Halako ianao. Halako satria namotika ahy. Fahavaloko. Azonao izany? Tsy fantatro izany fa ny fantatro dia ahy ianao. Tsy ho tafaverina amin'ny mahatoky izany mihitsy ianao e! Ao ianao fa hiresaka aminy aho izaho dia izao. Hum! Dia heverinao ve fa hino izay ambaranao intsony izy? Ko raha tsy adala izy ko! Tsisy idiranao intsony izany e! Efa ahy ianao aho, ary tsy avelako azy velively. Hitanao ity? Ity ny taratasy tamin'ilay rangahy nodon'ny mahatoky. Nandona azy mantsy e! Raha ny marimarina kokoa. Tadidio fa azoko atao amin'izay hanaovana azy io olona io satria izaho ihany no nanakarama azy handona ny mahatoky. An? Ie. Maninona tsara? Izany ambarako anao izany e! Mbola azoko atao soamatsara ihany koa no miteny azy mba hitory indray mandeha an'i Matoky, izay hampigadra azy tsy misy isalasalana mihitsy. Rehefa ananana ange ny vola ry malala ka voafidy avokoa izao rehetra izao e! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Tsy vanona satria tia anao ry Arinala ka noho izany dia hotohizako foana izany tsy mahavanona izany fa miala tsiny aho an! Raha vao miala amin'ny contrat ianao dia ampidiriko ity seho faharoa mahafinaritra loatra ity. Fa angaha no tsy sady le sipan'i Laly ity? Tsy sipako izany iny e. Koa raha tsy hitanay ireny scène be tany amin'ny hopitaly ireny ko. Tsy fantatro fa ohatran'ny nahaliana zany fotsiny ny nanao an'ireny. Mba handrangitana an'i Harilala? Tsy nihetsi-bolomaso akory ary izy ko. Fa inona marina moa izany resaka nataon'lah tany amin'i Monsieur Benoit izany ka nahatonga azy nanao an'ireny tamiko? Efa tsy mila fanampiana avy aty amiko intsony ialahy dia nataoko koa izay hialan'lah tany e. Sao dia adinon'lah ary fa mbola za no nahitan'lah an'io asa io an! Fa dia inona loatra ny ratsy nataoko tamin'i Lany dia hanaovan'i Lany izao amiko e? Ny resaka arinala mbola azoko nekena satria safidiny koa iny fa ty ho aviko dia mipoteha an'lah ty no tena. Tena maninona? Sao dia tafahoatra loatra kosa lesy Mahery a! Fa angaha moa misy an'izany ka? Tena aleo aho hiverina any Antananarivo e! Zay mihitsy koa no tena mety amiko e! Fa tandremo sao miteny amin'i papa fa za no nahatonga an'i Laody fa dia hifankahita tsara isika a! Tandremo fa hitako any Antananarivo any. Tsy nampoiziko efa haramizao mihitsy ny fankahalan'lah ahy. Hay tsapan'lah ihany izany e! Satria lty mba mafy noho izany ihany koa no nahazo ahy noho ny nataon-dren'lah. Raha nahay niaina zao iny ren'lah iny tsy namoy ny reniko koa aho. Tsy andreniko irery ihany koa ange ny fahadisoana tamin'ireny e! Fa nisy. Raha nahay nanaja ny vadiny koa iny rain'lah iny dia mba tsy namono ny reniko tsy fidiny toy izao koa aho. Ay! Moramora kely ny vavan'lah a! Ka zany no izy na hanaiky ialahy na tsia e! Ay! Ok izay fa na ho vonoin'lah aza tsisy hampiova n'inon'inona izany e! Ka amboary kely ny fitenin'lah fa tsy reveko e! Vehivavy tia vola ny renin'lah. Dia ajanony ihany koa ary ny fanaratsian'lah an-dreniko fa mba mankarary ahy koa izany e! Ka zany no izy e! Raha tsy ny fitiavam-bolan-dren'lah hanarina ny fahantranareo dia tsy nitranga izao rehetra izao! Izao ny fiainako simba, fa sady nilaozan-dreniko aho no mbola tsy eo anilan-draiko ihany koa. Nefa dia elah sy iny renin'lah iny avokoa no nahatonga izany rehetra izany! Halako letia elah! Ary za tsy maintsy maditra n'inon'inona ataon'i papa amiko raha mbola manelingelina ny fiainanay elah! Aza matahotra fa efa handeha aho e! Zay mihitsy koa e! Dia miteny aho zay, fa arahako hatrany Antananarivo any ialahy raha mbola mitombo noho ny zavatra tenenin'lah am papa any ny fankahalany ahy an! Tandremo fa mahery zany miteny zany! Marina a! Fa maninona ndry e? Tsy maninona akia. Tsy maninona koa ve dia hitomany e? Marary angaha ndry? Tsy maninona Ravo a! Malahelo kely fotsiny aho. Fa nataon'i Mahery inona indray ary ndry? Leo be ny miresaka azy akia fa azafady a! Ary toa tonga tampotampoka tsy nampiomana akory ndry? Haka ndry mihitsy ako. An? Fa ho aiza? Sa misy marary indray? Iza? Raha resaka mahery dia tsy afaka intsony aho e! Fa misy inona marina i Arinala a! Mahery mihitsy ange ny naniraka aho hakaty an-dry e! Ataony inona moa aho e? Tsy fantatro fa nasainy naka an-dry fotsiny aho. Miandry antsika any amin'ny resto izy izao. Aa! Tsy afaka e! Ny vita aza nanenenako. I Arinala a! Ka efa fantany izany Ravo a! Efa fantany ihany koa fa tsy ho tonga any aho na dia na dia nandefa an-dry taty aza izy. Niady izany nareo? Ie. Tena niady izay. Ary tsy hilamina intsony n'oviana n'oviana. Fa maninona kay ndry no lasa nanavin-javatra tamiko tato ato e? Marina raha mba nahalala zavatra momba an-dry intsony aho a! Jereo ange raha mba fantatro akory hoe niaraka nareo sy Mahatoky e! Raha fantatro izany, tsy niray tsikombakomba tamin'i Mahery intsony aho. Miala tsiny akia Ravo a! Akaiky an'i Mahery loatra ndry dia tsy sahy nitantara n'inon'inona tamin-dry intsony aho. Za koa ve akia dia adala amin-dry a! Ka hitantara an'izao rehetrarehetra izao amin'ny hafa? Mifona akia a! I Mahatoky koa izao nanontany ny momba an-dry tamiko nefa tsy hitako intsony izay havaly azy satria tsy mahafantatra n'inon'inona momba an-dry intsony aho. Tsapako fa tena voadona izy. Ie, fantatro izany ka. Fa nisy inona loatra e? Ravo a! Ok akia izay a! Tena ok izay fa efa manaiky ny fahareseko aho ankehitriny. Manaiky ny hadalana vitako aho. Ka aoka mba hivalona amin'izay akia ny momba an'izany aho. Tena tsy te hiresaka an'izany intsony aho. Miangavy moa akia a! Eny ary e! Dia inona izany no navaliko amin'i Mahery raha miverina any aho? Raha vao tsy mahita amin'ny miaraka amin-dry izy dia efa fantany izany ny resatsika teto. Nisy fifanarahana izay ary efa nekeko daholo izany. Na tsy hiteny n'inon'inona akory aza ndry dia ho tafita any aminy foana ny hafatra. Hay! Aleo ary handeha fa sasa-miandry ao izy izay e! Ary entana inona daholo akia ireo? Entana entiko ireo. Fa ho aiza ndry? Handeha aho akia. Handeha ho aiza ndry e? Aa, tsy fantatro fa handeha fotsiny aho e! Hiala eto aho. Dia oviana no hiverina? Tsy hiverina intsony aho. Andray kosa akia! Dia ho aiza ndry izany e? Ity misy taratasy. Dia mba omeo an'i Mahatoky akia azafady a! Rahampitso ndry manatitra azy fa tsy androany akory. Mba efa lasa amin'izay mantsy. Dia aza tenenina aminy mialoha koa fa handeha aho. Tsy maintsy ho fantany ihany izany rehefa navaky an'iny taratasy iny izy mantsy. Dia oviana ndry izany no hanainga? Rehefa avy mandamina ny entako aho dia mandeha. Fa nisy inona loatra ry Arinala a? Dia avelan-dry irery eto aho izany ve ke? Mifona akia a! Tsy afaka mijanona eto intsony aho. Andao any amiko raha misy olana ndry e! Tsy mety akia raha mbola eto foana a! Tsy zakako intsony ny hetraketraka zakaiko e! Dia ho aiza izany ndry e? Ho any Ihosy aho. Misy tompona hotely fantatro izay ao dia efa niresaka tamin'ilay madama aho hoe ho raisiny hiasa ao aminy hono. Aza tenenina amin'i Mahatoky fa any aho. Antsoiko amin'ny numéro-ko vaovao ihany ry rehefa mahazo aho. Mandra-pihaona Ravo. Mandra-pihaona akia Arinala a. Mahatoky? Manahoana Rafo? Tsy andriko ery ny hatongavan-dry handrenesako an'izany zavatra ho lazain-dry izany. Fa misy inona akia? Miala tsiny aloha fa zaho aho vao tafiala tany am-piasana e. Oay, tena efa maizina Fa nanahoana aloha ialahy e? Toa ohatran'ny malomaloka endrika izany a! Niady indray nga nareo sy Mahery? Humm. Nifamaly kely fotsiny izay ka. Fa teneno amin'izay aloha hoa ty zavatra tian-dry ho lazaina e! Hanatitra an'ity ho anao aho e! Dry. Taratasy taiza akia ity? Nomen'i Arinala ahy iny fa hoe omena anao hono. Hay mbola Arinala? Ie. Humm, reraka ny saiko e. Avereno any aminy. Mba vakio aloha e. Mino aho fa mirakitra zava-dalina iny matoa nomeny ahy talohan'ny nandehanany. Talohan'ny handehanany aiza? Lasa nifindra toerana lavitra izy e. Ary tsy hiverina eto intsony. Ravo a! Tena marina ve izany e? Eny e, efa lasa omaly izy. Fa vakio aloha hahafantarana izay noraiketiny ao e! Andraso ary e! Ho an'i Mahatoky. Mahatoky aho. Mifona aho. Fantatro fa nandratra anao aho. Eny, nankalainao mihitsy aza ankehitriny. Tsy manome tsiny anao aho satria vokatry ny hadalako avokoa no nahatonga an'izany. Mety hoe tsy hamela ahy ianao angamba na oviana na oviana. Saingy tiako raha mba fantatrao ny marina raha tena adala tokoa aho. Adala tsy mandinika. Matoky aho. Mahery no nahenoako voalohany fa tratran'ny lozam-piarakodia ianao. Nasainy tonga haingana teny amin'ny hopitaly aho fa maratra mafy hono ianao ary tsy mahatsiaro tena mihitsy. Nikoropaka noho izany aho ka avy dia nandeha na mbola tsy ora firavana akory aza. Tsy nirarahako hatramin'ny tenin'ilay mpampiasa ahy. Nitsena an'i Mahery teny am-bavahady aho ary tamin'izay nilazany fa tsy afaka hamoaka vola amin'ny hitsaboana anao hono izy. Ilay rangahy nifadona taminao tamin'ny fiara koa tsy manaiky fa hitory raha tsy maintsy higadra ianao fa hanao ny hadisoana. Hitanay tokoa ilay rangahy avy nitsabo ny feriny tao amin'ny hopitaly ary nivazavaza taminay. Tsy maintsy ho vola be hoy Mahery no lany vao hilamina ny raharaha. Nazavainy koa fa ianao dia mbola tsy an'asa fa vao miandry contrat. Nantsoiny teo imasoko indray ilay rangahy mpampiasa anao ary reko tsara ny resaka nifanaovan'izy ireo momba ny nanafoanany ny contrat-nareo. Novantanin'i Mahery tamiko ny resaka fa tsy manam-bola ianao ary ho any am-ponja raha vao miala ny hopitaly. Toy izao indrindra ny resakay tamin'izay. Na indre aza ange tsy hanam-bola hamonjena ny mahatoky e! Nefa tsy maninona fa afaka alamiko daholo izany rehetra rehetra izany raha toa ka miaraka amiko ndry. Mahery? Izany e! Za mantsy tsy manampy ny fahavaloko izany noho indry tsy dia maninona fa ihoarako kely ny fepetra mifehy ny fiainako. Aa! Tsy hanaiky an'izany aho e! Hitady vola aho. N'aiza n'aiza tsy maintsy mahita aho. Ndana ary ko! Saingy tsarovy fa olona voabaiko iny rangahy nifandona tamin'i Matoky iny a! Za no nanakarama azy handona an'i Mahatoky raha tsy fantatrao. Maninona tsara? Zany e! Olona eto am-pelatanako iny ary azoko atao amin'izay itiavako azy satria mihinana ny volako. Ka ndana tadiavo ny volanao dia asaiko ampidiro ny fitoriana. Ary manampoiza amin'izay fa tsy avelako hifampiresaka aminao akory izy. Tsy vanona loatra ianao Mahery a! Mba fon'olombelona ihany ve no mitempo ao anatinao ao e? Tsy dia mampiasa saina amin'izany koa aho e! Miandry ny valin-teninao aho. Omeko folo segondra ianao an! Raha tsy mahay manapa-kevitra ianao dia miomàna ny amin'ny tohiny. Hum, tapitra ny folo segondra. Mahery a! Aa, tsy mila commentaire intsony aho fa eny sa tsia e! Ka ahoana? Eny ary e! Bravo! Fepetra manaraka, tsy maintsy atao izay ahafantaran'i Matoky na Ravo fa miaraka isika. Dia tsy azo atao hita soritra ety ivelany, eny na amin'ny fiteny aza fa misy contrat eo amintsika ary manan-kery izany mandritra ny fotoana tiako hiasana. Farany, ny fandikana ny iray amin'ireo dia fampiakarana ny fitoriana. Mazava? Mazava ka. Tafahoatra loatra izao Ravo a! Mitonia aloha Matoky a! Mitonia ho ahy ianao. Ny momba ahy mbola zakako ihany satria zandriny aho n'inon'inona andraisany ahy. Za ny hanana ny fahefana fa tsy ny zanak'olona tsy manino tsy maninona iny. Aa! Ka tsy tiako hiady intsony ange nareo e! Tadidio a! Fa mbola tsy nisy firy andro akory izay no nivoahanao hopitaly. Hum! Avy indry hanakanako taxi ato dia andana mody sady efa alina izao. Tsy hody aho raha tsy hitako milamina nareo sy Mahery e! Mba fantatrao moa ireny fanapotehana voatanisa nataony tamiko ireny e? Tokony izany no nanaparany ny fankahalany rehefa za no tsy tiany fa tsy arinala. Ah! Tena tsy nampoiziko ho mahery. Aa e! Tsy hangina intsony aho ary tsy handefitra intsony ihany koa. Aza dia misendoatra loatra ary raha hifanatrika aminy ihany e! Fantatrao tsara ange Mahery e! Mora miaka-pofona izay ihany. Tsy raharahako izany e! Ary toa tsy mihidy ny vavahady. Oay! Mahery! Fa maninona Mahery? Toa maratra be nge izy izany e! Oay! Sady toa tsy mahatsiaro tena. Sss! Andao entina any amin'ny hopitaly haingana izy ry Mahatoky a! Izany moa e! Sss! Na ny fiara koa aza ange tsy eo e! Le iray mbola any amin'ny garage. Ka andeha hanakana taxi haingana ary haingana ianao! Mahery a! Mahery! Kay! Kay! Fa maninona ianao Mahery a? Marary be ny lohako. Kay! Efa ao ny taxi fa andao e! Fa, fa ho aiza e? Hitondra anao any amin'ny hopitaly e! Ao mba ampio kely aho hitondra an'azy ry Matoky a! Mahery a! Fa inona no nahazo anao e? Nosakanan'ny jiolahy teny an-dalana aho e! Nisy olona iray nody narary dia nijanona aho ndeha hamonjy azy kanjo nifandrotehan-dry zalahy tsy valahara. Noheveriny fa maty angamba aho rehefa tsy nahetsika intsony dia lasa nandositra amin'izay ry zareo avy eo. Dia aiza izany izao ny fiaranao? Tavela any ka! Tena tsy afaka nitondra fiara intsony aho fa niezaka nandeha tongotra rehefa mba nahazo aina kely. Dia taxi no nanatitra ahy tany an-trano. Tsy zakako anefa fa naharary ahy tampoka ny lohako dia izay no nahitanareo ahy nidaraboka teo an-tokotany iny. Fa azafady Ravo a! Mba afaka avelanao hiresaka vetivety ve za sy Mahatoky azafady? Hay tsy maninona ka, ndraso fa hivoaka aho. Mahatoky a! Mba henoy letsy a! Elah no tokony mihaino ahy e! Eny e! Hihaino an'lah fa mialohan'izany henoy aho aloha e! Inona e? Laingako daholo ireny nambarako teo ireny fa tsy tiako ho fantatr'i Ravo ny tena marina. Niantso an'i Papa za anio maraina ary nanontany tsara azy ny momba an'lah. Ary teo vao nahafantatra fa hay tena zanak'i Papa ialahy. Efa fantatro izany e! Nazavain'i Papa tamiko fa efa ela kay hono izy sy ny renin'lah no nifankatia. Ary za indrindra no mody niantrany anareo tao an-trano dia ireny izy mody natao mpanampy tao ireny mba tsy ahafantaran'i maman n'inon'inona. Tafahoatra loatra ny fakako an'lah tao aorianan'ny nahafantarako an'izany ka nikasa ny hampamono an'lah mihitsy aho e. Hay moa! Izao alina izao ihany aho no nanakarama an'ireo jiolahy hanatanteraka an'izany. Saingy tsy haiko na ahoana fa tsy ny kitapo nisy ny vola avance ny contrat no tafiaraka tamiko teo fa kitapo hafa. Dia izay no naharomotra azy ireo fa noheveriny fa mpamitaka aho. Dia iny izany vonoina iny na dia efa nifona sy niezaka nanazava azy. Dia ny fiara izany no lasany any? Ie. Tavela any fotsiny fa tsy hoe lasany ka. Ato anaty paosiko ihany koa any ny fanalahidy. Mifona ahy letsy a. Fantatro izao fa tsy nety ny nataoko matoa aho voasazy toy izao teo am-panohizana ny sain-dratsiko tamin'lah. Tadidio lesy fa na mbola tsy nahafantatra aza aho fa mpiray tampo tsika dia efa nandray an'lah ho toy ny zokiko aho. Izany e? Tsapako fa nandray ahy ho toy ny zanany ny rain'lah. Saingy notantarain'i Neny tamiko talohan'ny nahafatesany ny tena marina ka Vao maika namatotra ny fitiavako an'lah zany satria manana rahalahy ihany kay aho. Saingy tafahoatra loatra ny fankahalan'lah ahy. Valifaty lesy ireny a! Valifaty efa nikononkononiko hatrizay nahafantarako fa ny fahafantarana ny fisakaizan'ny renin'lah tamin'i papa no antony nampijanona tampoka ny fon'i maman ka nahafaty azy. Nanampy trotraka an'izany ihany koa ireny nataon'i papa tamiko ireny, ny fandefasana irery taty Beravina mba hanalavitra azy nefa ialahy tsy nataony an'izany akory. Ka noho ny ditra nataon'lah ihany ange no ny antony nanaovany an'ireny e! Eny e! Tsapako izany ankehitriny. Mifona aho letsy a! Mifona tamin'ny nataoko rehetra aho. Ifonako ihany koa ny nataoko tamin'i Arinala. Efa fantatrao avokoa ny marina rehetra ka! Hay efa nambarany tamin'lah. Mifona letsy ah. Tia azy aho saingy nifangaro tamin'ny valifatiko izany taty aoriana ka nivadika ho toy ireny. Mamelà ahy matoky ah. Mianiana eto anatrehan'lah fa ho tena mpirahalahy tsy hisy valifaty intsony tsika. Ary hanampy an'lah amin'ny rehetra ihany koa aho mba hanonerako ny ratsy vitako. Eny ary. Mamela an'lah tsy hampiova ny lasa rahateo koa mantsy ny fanaovana lolompo mandavantaona. Manantena fa ho tanteraka avokoa ny voalazan'lah teo ireny. Mahazo matoky ialahy ka. Sady izay koa no anarako e. Misaotra letsy a. Hiantso an'i Ravo vetivety aloha sao mangina rery amin'ity andro alina ao ambadika ao le zanak'olona e. Ie, marina lesy izany e. Ravo? Miala tsiny akia a. Aa, tsy maninona ka. Efa tsy maninona izy? Hum, efa tsy maninona izy ka. Fa mba misy zavatra iangaviako an-dRavo. Inona izay? Aiza foana koa ary Ravo? Izy anefa tsona tsy mahazo intsony ny findainy. Bedin'i madama aty ihany farany fa hivoaka vetivety fotsiny no nangatahako teo nefa izaho aty mbola tsy afaka mody foana. Aleo hoe averina antsoina indray e! Fa nahoana ary? Ah! Iny eny fa misy fiara vao tonga indray. Aleo hanantona akaikikaiky eny fa mety mba tafiaraka amin'ity kosa izy ka. Oay! Toa mbola tsy ao foana. Tena andeha aho fa. Oay! Matoky. Fa. Fa izy sy Ravo angaha no nankaty sa misy. I Arinala. I Arinala! Manahoana? Heveriko fa tsy hahita anao intsony aho. Tonga soa ianao. Ary aiza i. Ravo ve? Humm, andao aloha hiala eto e. Fa, fa angaha Ravo tsy nandeha indray ka? Tsy nandeha izy ka. Dia ahoana? Arinala, efa voavaky ilay taratasy ary efa notsorin'i Mahery tamiko ihany koa ny marina. Izany e! Hay Arinala. Mifona matoky aho. Mifona tamin'ireny hadalako ireny aho. Tsy hadalana izany ireny Arinala a! Tokony mba nivonona ny hanavotra anao tamin'ny fomba hafa aho fa tsy toa ireny e! Menatra anao aho. Mba fantatrao moa fa raha tsy nanao an'ireny ianao dia mety efa maty aho ohatr'izay e! Mahery ange tamin'ireny ka ny hamono ahy no tanjona e! Tsy tia azy aho matoky a! Fantatro izany e! Saingy tokony tsy nandositra toa izao kosa ndry. Ka ataoko ahoana moa ny hiaina an'ireny contrat an'i Mahery ireny foana? Amin'ny fomba ahoana koa no jereko anao sambatra eo anilan'ilay efa nitiavinao ankehitriny iny? Aa e! Tsy zakako intsony izany. Aleo aho handeha amin'izay matoky a! Efa dila ny ora tokony hiverenana. Tsy maintsy ho bedy aho izao. Afaka alamina akia izany a! Za no hiresaka amin'le mpampiasa an-dry fa aza matahotra. Sa tsy mba mahafaly an-dry ny mahita an-dray? Aa! Aleo aho handeha e! Hay Arinala, tsarovy fa ndry ange no anton-diako aty e! Ka efa nihaona isika mahatoky a! Misaotra ny sahirana noho ny amiko. Raiso ny antsonao fa mampalahelo ilay zanak'olona. Veloma. I Arinala! I Arinala! Misaotra nanavotra ahy. Tsapako tokoa ny fitiavan-dry ary mino aho fa tsy hisy olona hitia toy ny nitiavan-dry ahy intsony. Tsy azoko atao intsony izany e! Tsy handrobaka ny fahasambaran'ny hafa intsony koa aho. Raha iny tovovavy iny no atahoran-dry dia efa tsy mifandray intsony izahay izao. Tsy tia an'iny izany aho. Marina tsy misy fitaka izany nambarako an-dry izany. Ndry irery ihany no tiako ary raha sitraky ndry dia hofaranako amin-dry izany. Matoky! Izao vao tsaroako ny tenin-dry indray mandeha ry fa mifona aho. Izao vao tsapako fa lainga avokoa ny ankoatran'ny fitiavan-dry ahy. Tadidio fa efa nividian'i Mahery ambongadiny aho tamin'ireny. Voalotony. Efa navaly lasaka izany a! Efa nifafan'ny marina. Ireny zavatra nataon-dry ireny no vato fototry ny fitiavantsika. Fandresena nentin-dry ho antsika. Misaotra Arinala a! Vao mainka izao mitombo ny fitiavako ary tsy hery intsony izany. Matoky aho. Tia anao koa aho. Efa fantatro izany na dia tiako ho re foana aza. Fa tsy avelako hijanona aty intsony ndry fa tsy maintsy miaraka amiko izao. Dia ahoana ny asako amin'izany ka? Ny olona mba nandray ahy taty. Hiresaka amin'izy ireo aho ary aza matahotra fa tsisy lonilony ny elan-dry eto androany. Fa zao a. Ahoana? Za niangavy an-dRaviny mba hanoro ahy ny toerana misy an-dry. Dia za ihany koa no nahatonga azy handainga ireny. Matahotra ny ho bedin-dry izy izao any. Ka tsy izy irery fa ianao koa nge izany tokony bedesina e! Aza bedesina ankizy a! Za mantsy mifanambinay teo. Tsy nanaiky mihitsy izy raha tsy nilazako hoe endrika hiverina any ndry raha hitako. Dia izay izy vao nanoro. Aa tsy bedy azy aho ka. Za koa aza zao mba manina azy. Saiky hiaraka tamiko ihany izy teo amin'ny maha sabotsy ny andro saingy marary Mahery dia izy aloha no miandry azy eny amin'ny hopitaly izao. Hum! Fa, fa marary inona izy? Ao fa rehefa tonga any tantaraiko an-dry e! Tena tsy tiako ho sembanina aloha izao minitra hihaonako amin-dry izao. Hay Arinala a! Mifona aho, mifona aho akia fa tsy nahatoky ny fitiavan-dry aho, saingy efa mahatoky ho anao aho ankehitriny. Voadiko izany. Natolotra ho anao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny hadalako. Nosoratan'i. RAS Zita. Nolalaovin'i. Nay Aravi. Miora. Axiel. Ary i Daniel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy sy Dela. Nanatontosa. Axiel.